Hey! Alohan'ny resantsika ny utop zay anisan'ny ahoana moa zany lazako sy taranjam-panatanjahantena manana ny maizy azy tokoa ary tafiditra ao anatin'ny raha ny malagasy sy ny frantsay sy ny vahiny rehetrarehetra amin'izao fotoana izao de tena misy zavatra anankiray kely itoty kely amin'ny SG ny fédération malagasy ny athlétisme de ny hoe misy technicien antsika amin'izao fotoana izao miofana any Afrika any any Sénégal izy raha tsy izy directeur technique national ny athlétisme zany izy io DTN Rakoto Malala Tsirmanantena zay miofana ny Dakar au centre de développement régional ny Dakar izy zany ny épreuve combinée miofana zany hoe épreuve combinée zany fangaro daholo zany izy tsy dire combiné na téléphone non tsisy fifandraisany amin'ny téléphone ary nanomboka tamin'ny 3 octobre zany izy jusqu'amin'ny 12 octobre izy ny any Dakar inona sy antenana fa ny fifanantaka reny rehefa miveriny eto an-tanindrazana de misy ny fizarana n'ilay fifanana azo andrasana amin'le fifanana de ampitombo indray ny vokatra azo zay indrindra tena fa tokony atao DTN de rehefa ny Dakar koa zany utop ary misy ny utop tsy hitako tsony zay ambara amin'ny utop fa de efa milaza tena mihitsy ny utop malaza ho azy ny utop eny petsaka nefa mahafantatra azy fa misy koa mbola tsy de mahafantatra loatra an'ilay atao hoe utop fa ultra trail de au plateau le izy zany hoe azakazaka le izy fa mampiavaka azy dia atao tsy any amin'ny goudron zany fa any amin'ny lalakely any ambanivohitra eny de zay ny anisan'ny mampiavaka an'le izy ary le izy taranja anankiray ao anatin'ny athlétisme moa zany satria taranja anankiray anatin'ny fédération le izy dia sehatra anankiray zany ahafahan'ny olona zany miady amin'ny tenany tenenina hoe trail zany hoe raha ohatra amin'ny tenitsika misy 65 km atao de ny adversaire de ianao satria tanjona de ahavitana an'le izy de zay zany tena hoe état d'esprit mampiavaka an'le trail ary zay no mahatonga ny olona ligne de ligne satria tamin'ny farany tao zao tsika mihoatra ny dimanjato sy arivo nanao an'le trail ka amin'ny andiany manaraka zay ultra zany izy rehetrarehetra zany hoe misy course 10 zany ao anatiny de zay moa zany efa mikarakara an'le édition fahafolo satria 10e anniversaire amin'ny herintaona de manakeritreritra zay hoe ampitombo an'le course ho an'ny ahafahan'ny daholo be zany mandray anjara amin'le izy azonao lazalazaina ve ohatrotry ny ahoana le karazana alavira misy hatram'izao zany misy course 10 zany tamin'ny farany tao zany hoe misy ultra zany 120 km zany hoe atao anatin'ny tongotra io 120 km tongotra de ao anatin'le 120 km zay misy eo amin'ny 60 km azakazahana de 120 zay atao anatin'ny 3 ora de misy an'le semi trail zany hoe 65 km indray atao anatin'ny 17 ora sasany de midintsika misy an'le tirel zany hoe tamin'ny fetombony izy io nandeha train fa nandeha train moa zany namonjy an'le départ de nitazomina le anarany tirel 30 km atao anatin'ny adiny sify de avy eo misy anankiray fun run indray 10 km de misy an'le zaza angamba ny tsara ataonao zany le zaza trail zany hoe any ankizy valo taona miaraka amin'ny ankizy zany hoe le ray aman-dreny indray zany no manentana ny zanany anao an'le trail zany hoe ho an'ny ankizy mihoatra ny valo taona ary latsaky ny 12 taona ohatrohatr'izay le course 10 ao anatin'le utop de utop daholo zay rehetrarehetra zay io zavatra io dia mila fanomanantena mila fanazarantena ohatrohatr'ny ahoana ny tena fanazarantena ohatra ny hoe teanao an'ilay semi ultra na le ultra le fanazarantena aloha zany samy manana ny azy satria samy manana ny tanjona okendrena amin'le izy raha miteny zao tsika atao tsika resaka ta fédération na teo ho an'ny zareo zao le mpifaninana manao marathon reny zany anisany koa zany nandresy tamin'ny utop tamity ka ny fanazarantena anjareo zany efa sportif azo lazaina hoe ambony olona mpikarakara marathon fa ho atsika zany de samy manana ny rythme zany tsika satria mampiavaka an'le
izy afaka atao anditongotra le izy zany hoe anatin'ny am'teny zany tsika exemple zany le semi hoe adiny 17 sasany raha atao anditongotra zay de vita tsara zany hoe tsy mila mijanona mihitsy zany ianao miala amin'ny enina maraina ka hatramin'ny 10 alina de tokony ho tonga ao anatin'le semi trail de samy manany entraînement na zavatra fa eo zany rehefa manomboka ianao amin'ny voalohany de hitanao hoe tatsy any ohatrany somary sahirana de eo amin'izay zany tsirairay manao ny entraînement ny andeha ezakazaka kokoa ahafahako mahazo muscle kokoa zany de io zany samy manana azy fa izy zany tsy de tena hoe mila plan d'entraînement fa samy manana azy arakaraky ny tsirairay avy io zany hoe raha miteny zany ianao hoe ho an'ny olona mandeha tongotra vita anatin'ny 17 ora de raha ho an'ny mihazakazaka de misy mahavita anatin'ny 10 adiny 7 arakaraky le olona zany amin'izay fotoan'izay de arakaraky tsika raha zaza zao manao de isan-kalady manao eo amin'ny 20 kilomètre ao ahafahana manao mitaiza vatana zany de sady mitsangatsangana le izy no makarivodrivotra any ambanivohitra eny izy ty moa zany mbola misy ny fotoana inona fa mbola misy ny fotoana tena iresahana tena miditra lalalala kokoa mikasika an'le YouTube fa resaka ohatrany hoe curiosité fotsiny aloha zany zao ahafahantsika mba manaitra ny olona zay mbola tsy nanao mba hiomana dieny zao satria mbola fotoana zao ahafahana miomana manao an'le YouTube inona moa zany ny tena fitaovana ilaina amin'izy ity satria indraindray raha zaho zao ohatra manao 10 kilomètre misy fotoana raha vao tsy tennis tsy kiraro tokony izy nanaovako de efa misy ampoule ny faladihako nefa 10 kilomètre raha zany ataoko zany ny tena ilaina zany kiraro fanaovana trail le izy ny mahatonga le ampoule le bakiraro zany hoe kiraro somary technique tokony naovana zany hoe tsy mitazona mandona zay no mahatonga antsika voany ampoule fa tsy de tena hoe le alavirana loatra de mazava ho azy fa aloha kiraro tota nanaovana zay kiraro vaovao satria le kiraro vaovao mbola teritery de mbola mila rodage de mila kitapo zany tsy kitapo misy rano anatiny camelback moa zany fatsoana anazy fa ohatrana loatra misy poche rano misy tuyau mivoaka aty de afahantsika misitona azy am'izay tsika zany tsy mijanona mihitsy satria efa anala le kitapo tsika mijanona de manala napaka an'le rythme de mety visaky tsika kely non tsy de tena hoe mampitombo fa arakaraky le izy satria le izy nge isaky ny 10 kilomètre misy ravitaillement de eo amin'ny 2 litre eo ny laninao anatin'izay 10 kilomètre zay raiky sasany eo zany ny entana ny fitafina indray ny fitafina ohatrohatra ihany koa ny andro amin'io mangatsiatsika short de t-shirt technique koa satria raha coton tsika de mora tsemboka izy mitazona atsemboa mandona izy de mety tratrany atsikitsika rehefa tsotsofin'ny rivotra any amin'ny lalana makamataso iny de mila t-shirt technique zany hoe le abazina polyester VDP fa misy zao ny tsena ny feno de misy misakafo izy satria zay tena misy ravitaillement zany hoe sakafo ravitaillement zany tsika misy rano misy coca misy zavatra hoankanina de ho an'le manao 120 160 misy sakafo atoandro ho an'izay tratran'le mbola tonga eny an-dalana eny amin'ny fanaovana azy misy kaly tsy maintsy tonga any ary rehefa avy eo de rehefa ny arrivé mazava ho azy fa mena sakafo ny mpanjajara fa le izy ve raha ohatra zany zao ka hoe io moa zany indraindray ny ozatsaina matanjaka noho ny ozabe de rehefa mieritreritra ho vitako io de lasa mandeha avela izy tsy vitako tapy inona no mitranga tonga am'le toerana hoe mandroso mbola lavitra miverina efa lavitra de inona ny ataoko zany zao vavaka fotsiny tena mampiavaka anazy ozatsaina zay satria raha ohatra ianao ka navita 3 kilomètre ohatra ka tsisy hoe naratra de tokony ho tody ianao de le saina sisany zany mila mafisana raha zay mampiavaka an'le satria tsy maintsy tonga foana zany ianao fa miankina amin'ny ny atanjaky ny sainao ny ahafahanao tody amin'ny arrivé misy mitomany aloha misy mitomany de avao misy mpifaninana manampy andao hiaraka zay le état d'esprit an'izy de tonga foana vitsikely ny olona mijanona io zany ny tanjo de hoe fa tsy hoe tonga voalohany tsy maninana ohatra hoe efa misy lera hoe tokony am'izao oro zao ianao tonga de raha tonga aorinan'izay de le lera zany misy voafetra le izy fa atao ampandeha tongotra le lera zany hoe raha niazakazaka kely tsika no fotiana kely
kely a de na de tongotra de tsy tokony ho tratra an'le misy marge be le izy de zay mahatonga le izy hoe mety latsaka kely ny mental atsika ny zatsaina ny ampivoan'ny lalana any fa eo mpifaninana iaraka sokeitsika miomana tena mety vonina iny tsika am'zany vonina ka volana mai 4-5 6 mai 2018 de mbola ho atao amin'io koa zany moa zany ny championnat Madagascar ny trail ohatrany tamin'ny Tito Anty donno vao miomana de efa mety zany zareo a de fiomanana zany a eo amin'ny raha mitentsika no 65 km de mila enimbolana alohan'le izy zany manao enimbolana de raha anao 120 de mila herintaona aloha zany ianao nefa tonga de mikarakara izy fa tsy vitantsony raha ho atsika zao fa raha ohatra ka fa mpanao sport nareo de tsokony isy olana le izy fa fa iomantsika iomana am'le amin'ny roa taona ela loatra zany efa miova hevitra indray ianao am'zany efa nioza-tsainao fa mivadika ozatenda am'zany sotra ny misy magnifique de inona fa mbola iverina eto anao hitondra vaovao mikasika ny utop rehefa tena tonga le fikarakarana n'lay utop